Ny fitaliavam-paritry ny pony ny tomena be sy ny avy eo anivon'ny faritra mena be niaraka tamin'ny mpisehatra vitsivitsy nahitana ny OIM, ONG Fanohitra, Green Mada ary ny ONG C4C dia nanatontosa hetsika nandritry ny dimy andro tao anatin'ny kômina telo anatin'ny faritra rovana mena be antomena. Ho fankalazana ny andro iraisam-pirenena anafoanana ny herisetra tao amin'ny vehivavy sady ho fanombohana ihany ko ny 50 andro edina amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy manomboka ny 25 volana novambra ka hatramin'ny 50 volana desambra taona 2020. Ny 20 volana novambra ka hatramin'ny 20 volana novambra taona 2020 lasa teo ary dia tanàna dimy no nanaovana izany hetsika izany dia Marofandily, Berboka, Lambokely, Antsoa ary Itomitsy. Anisany nandray anjara mavitrika tamin'izao hetsika izao ihany koa ireo komitim-behivavy folo najoron'ny ONG Fanohitra tamin'ny alalan'ny fiaramiasa tamin'ny OIM anatin'ny tetika Sareap ahitana vehivavy mpiavy sy tompontany anatin'ny tanàna dimy anatin'ny faritra rovana mena be antomena. Izy ireo mba handravina ireo disadisa misy eny an-toerana sy hanao ahitaky amin'ireo raharaha masahana an-daholo be izay marary ny vahoaky ny fotony indrindra ny fiarovana ny tontolo iainana. Tamin'ireo tanàna rehetra notsidina nandritra izao hetsika iadina amin'ny herisetra izao dia novidiana manokana ny kômina Antsoa ho ivon'ny fankalazana noho izy miavaka tamin'ireo tanàna hafa rehetra. Anisany mampiavaka an'izao hetsika izao ihany koa ny fandraisana anjaran'ny zandarimaria pirenena izay anisany mpisehatra tsy azo hidovirana amin'ny tiady amin'ny herisetra ity tamin'ny alalan'ny komandan'ny brigady Antsoa izay nahazo fiofanana manokana mahakasika ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny ankizy tamin'ny UNICEF. Nampahafantariny tamin'izany ireo karazana herisetra misy ka nampananteny izy fa anao izay tratry ny heriny ny mpitandro filaminana mangorana izany herisetra izany amin'ny fomba rehetra. Misy ny lehilahy manambady izy mananjana, misotro toaka izy dia rehefa mamo tonga ao an-trano vonony io vadiny io. Tsy haiko na tsy ampy ny toaka na nanahoana fa rehefa tonga ao an-trano izy dia io vadiny io ny ataony tsaky ao vonona ka anaovana an'izao herisetra rehetrarehetra zao. Misy mpiany io olona io tompoko, olom-panjakanana io nanambadiana noho n'io ny tsy kilemaina izy nalainao tao fa voronofo vorosandry matanjaka tsara. Nahoana rehefa tonga ao an-tokantranonao dia vonoanao ratrainao sy ny karazana. Le vehivavy koa moa tsy sanytory satria rainjanako mbo io nahitako zanako. Zah ndray dia mampirisika torio torio reo rehefa mamonomono anareo reo lehilahy reo raha ohatra izy ka hoe mba hoe mifamaliana azo atao fa raha isan'andro anao mono ny vehivavy io torio mahafaka manantona ny tenako anareo, manantona ny population, manantona ny komisaria zay manantona ny ramatoa be ny tanàna rehefa hitaraina mikasika an'io herisetra ataon'ireo lehilahy reo aminareo. Mety ho tezitra reo lehilahy reo, asy be rangaha maniraka ny vadinay itory anay, ha ka izy maniraka anao vonoa izy io
Ino te ambuno na zosa na zosa na mamo vian vera ka de bizani viva vi feles marat vakia burna vakin vak tieke tieke zan. Ni tupna dektni OIM mai etu mena be ramatura anzatina rangia tsara din ampatiani mambula marefi reveva vi ni futen. Ani sanzani reveva vi zena la intalo ankieren tati am kominantsu votele kurzai. Ka isoroku peta be etu manukana anora matua. Tale partini puno sinifia ina rasosela rufampivara na vivavi isa inangata kanhana tanterana isa uhetskia manditini dimiandu watotika donatini fartumena peyantumena fa manditini na mfuruandu musani netoma nera nansoto tubzou ari inangata kanhana tanterana isani temsota smankasita ka madame directrice dia ireto vivavi na ireto antia vivavi tena maria fianku ar fi el, tam nisoreua nu tena niaina izania a misite tam nisoreu niaina izania hersete izania ar misna la nireul drati am kernia tam nireu fe fafireu sa fate pe am nai minti ne ona tanterana izaiet ca tem sota smagasita ca matam directrice in population mi fe aramienta tica reta reta mu afaka anafuana tica in tierseta menzade ni fe fafsini ankiziti satia misica reta de tukini usurka miaram lanza tumta miaram aminta afa tica miadi si manafuana izaiherseta menzade am ni fe fafsini ankizizai ca ni OIM manuka no organizasyo internasionala pour le migration ao anatiny ty tetika sarea pity izay misahana ny vehivavy dia miara-miombokery aminareo rehetra amin'izay a fampiroboroboana ny vehivavy sy ady amin'ny herisetra izay dita le partsy ny ponina sy ny fiahina ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy ramatoa lismiray espérance vavitiny dia nanamafy ny mahazava-dehibe ny fiaraha-miandray andraikitry ny lasy ny vavy ho fanafoanana lerisetra mianjady amin'ny vehivavy ka dia manentana antsika iaby amin'izay ady amin'ny herisetra izay io ady amin'ny herisetra io zany tsy vitan'olo raiky fa tsika iabiaby zao miara-mientana nagny lehilahy io nagny ampela dia miara-mientana amin'izay ady amin'ny herisetra izay andro iraisam-pirenena ho aiadina amin'ny herisetra hanafoanana ny herisetra atao amin'ny ampela fa magnino moa misy an'izay andro iraisam-pirenena zay itsika ampela zany agnisan'izay marefo ao anatin'ny fiarahamonina zay satria na ny heritsika raha tsy mitovy amin'ny hery lehilahy ireo ireo zany zay hery voajanahary ka noho izany zany dia nasina ty andro iraisam-pirenena iadina amin'ny herisetra ity misy lohahevitra izy io misy lohahevitra iraisam-pirenena ary misy lohahevitra ihany koa zany eto amin'ny eto Madagasikara lohahevitra iraisam-pirenena dia hoe foano izao ny herisetra tsy mila andro tsy mitaky andro koa zany fa tonga dia foanana izao dia izao zany ny herisetra zany tsy mino tsy manogno andro atao amin'ny ampela nino raisitsika teto Madagasikara koa dia vehivavy miavotse lavitsy ny herisetra tsika zao no atao hoe vehivavy miavotsika fikambanam-behivavy tsika reo komity vehivavy reo no atao hoe vehivavy miavotsy ary tsika fa miavotsy io zany efa mandeha io tsy mihemotsy koa sa manao kory tsy mihemotsy koa tsika fa fambeo fa tsy miverin-dala koa de eto zany a de tsara zany mampafantatra anareo fa ny ministeran'ny mponina zany dia eo agnilanareo mandrakariva eo avao zany zahay zay miara-dala aminareo eo avao zany satria ny ministeran'ny mponina dia natao hoe ministeran'ny mponina fiahina ara-tsosialy ary fampivoarana ny vehivavy tamin'ny alalan'ny tantara no nanitanana ireo mponina teny fotiny ny tokony amongorana ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy eo amin'ny tena votoatin'ny fanitana amin'izay herisetra mahazo mampela vongo zaza izay ataontsika amin'ny alalan'ny tantara izay dia mangataka andreo avy ao amin'ny taleparitiny mponina andefa izay karazana hoe sombotantara fiadina amin'izay herisetra zay
Tena na alina sina sarikereo ulana natrika tukuni nisi wantseetra mitondra ny lohateny hoe engao ny fomba raty. Natolotry ny ekipa ny ONG fanohitra miaraka amin'ny solotena ny OIM, ny Green Mada ary ny avy eo anivon'ny fitaliavaparitry ny mponina eto Menabe tamin'ireo tanàna dimy no tsidihina. Tamin'ny alalan'izany sehoantsehatra izany no nahafahana nalazava ireo karazana herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ireo dingana rehetra tokony ho arahana raha tojona mahatsikaritra herisetra eny amin'ny fiarahamonina. Azo lazaina fa nahomby izao hetsika idina amin'ny herisetra izao izay notanterahana tato amin'ny faritra Menabe satria tao anatin'ny tanàna dimy no lalovana dia navitrika ny fandraisana anjara ny mpisehatra rehetra ary nafanahitra ny fandraisana ireo vahiny. Nahaliana ireo olona indrindra ihany koa ny fanentanana natao isan-tanàna na raha nahetsika ara-kulturaly samihafa. Nandritra izao hetsika izao no nanolorana faritra sy ny OIM madiro efa jato ato maromaro anazavana ny tanàna ho fanampin'ireo efa nozaraina teo aloha tao anatin'ny tetika sareap tamin'ny alalan'ny talekabinetra ny faritra Menabe jeneraly manakany. Misy manko raha maromaro hitanareo mipetrapetraka ireto raha tiky arakaraky ny hafatsy baka amin'ny eny tanànanareo. Oui, j'ai dit, on a un gouvernement, on va prendre un rétin à Zava, on a un titif, on va mettre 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 Nani le fali pun ni pun ni sachi ni pizau de ti mas ni tsu ni kanai. Baba le pun mahari. Iu te tu te tu niu.
vitan'izay fa mbola nozaraina radio Tsiro isatokantrano mandeha amin'ny herin'ny masoandro sady azo amahanana telefonina ihany koa ireo komitim-behivavy izay nisitraka nitetikasa nirahana tamin'ny OIM izay mifarana amin'nyity volana novambra 2020 ity. Irariana trano moa no mbola hitohizanyizany tetikasa izany.